Hafatra, hafatra enina ho an'ny province enina manerana ny Nosy. Hafatra izany ho an'ireo province enina. Voalohany, ho an'i Antananarivo renivohitra. Eto aho dia mampitondra hafatra ho anareo ao Antananarivo iray manontolo. Izaho dia milaza aminareo fa mafy ny zavatra nahazo antsika ao Antananarivo ao. Raha misy ny guerre sy ny grevy, raha mandriaka hatramin'izay dia ao Antananarivo foana no atao sorona hatramin'izay. Eny e, heveriko fa manerana Nosy ihany koa misy an'izay zavatra izay. Fa ao Antananarivo no matetika tratran'izay problème izay foana. Ary mahatsapa fanilikilihana, mahatsapa fanapotehana, mahatsapa fanandevozana. Ka eto aho dia mampitondra hafatra ho an'i Antananarivo fa izaho vonona hanavotra ny Antananarivo renivohitra, hamonjy an'io firenena io, hamonjy an'io province io, hagnavotsy an'ireo vahoaka rehetra io, indrindra fa nareo mahatra, nareo mahatra rehetra rehetra eny La Réunion kely, eny Anosipatrana sy ny karazany, ireny mahatra be da be aby ireny. Eny an lanitra, regny le misy fijaliana be da be sy ny karazany, sy manodidina Antananarivo renivohitra. Eto aho dia mampilaza aminareo vahoaka ao Antananarivo renivohitra fa amin'ny fotoana mahalany ahy, mahalany filoham-pirenena ahy dia manao voady aminareo aho fa hagnavotra anareo. Hovotako nareo, nareo Antananarivo renivohitra ary hampamirapiratiko ny hoavinareo rehetra. Ho apetrako amin'ny maha izy azy ianareo, indrindra fa nareo vahoaka izay mijaly amin'ny loto, amin'ny fijaliana, fahatrana sy ny sisa. Tonga za miaraka amin'i Jesosy hanavotra anareo. Inona ny problème? Problème resaka tsy fisiana ve? Problème resaka fahatrana? Problème resaka sakafo? Problème resaka aretina ve? Tonga za hanavotra anareo, tonga za hamonjy anareo ary hanafaka tanteraka ny Antananarivo. Manao voady aminareo sady manangan-tanana aminareo aho fa raha ohatra ka lany izao tenako izao ka tsy tanteraka ny zavatra noteneniko rehetra, tapaho lohako io, tampaonareo ny lohako, lentaonareo aho ary tapaonareo ny lohako ity raha tsy tanteraka ny zavatra noteneniko. Fa zaho dia mampanantena anareo an, fa hagnafaka ny Antananarivo aho. Hanafaka ny renivohitsy Antananarivo hamonjy anareo aho. Ka dia raha vonona hifidy, hifidy ahy ho filoham-pirenena raha lany aho hisandratsy Antananarivo. Ka dia izay izany ny hafatra ho anareo Antananarivo fa mankasitraka amin'ny fagnarahanareo izay hafatra lehibe nampitondrasiko izay. Mankasitraka. Misaotra Antananarivo a, misaotra tompoko.